Zomba na hoe lapa dia tragno fipitrany ampanjaka ka maro pitsopitsoko ny raha tokotro atao ndraiky tsy azo atao fa indrindra ny fady sy lalàgna ao agnatiny na aty ivelany. Raha ny eto amin'ny Zomba ny ampanjaka ny Sakalavan'i Bemisatra eto Andavakotoko Nosy Be dia agnisan'ny mampitaraigny ireo fianakaviagna ny loto misy sy hita magnodidigny ny Zomba eto Andavakotoko Nosy Be. Ny vahoaka magnodidigny ny Zomba ity mba efa tsy matahotro hasigny ny fomban-tany sy fomban-drazagna sa firaignan'olo sa terin'ny toeragna agnanaovagna izegny ka magnano antso avo amin'ny tompon'andraikitry isan-tsokajiny sy manampahefagna isam-baratongany i Prince Roger izay mitondra tenin'ireo fianakaviagna ny Ampanjaka ny Sakalava Bemihisatra eto Andavakotoko ny Nosy Be. Io zegny anisan'ny mampalahelo veo mahamenatra ke devant ny zomba ediny loto ary loto hitanao io tseriky jiaby izy io mbola fako ny hitanao io anaovan'olo WC io amin'ny alina ke anisan'ny raha mampalahelo ary mahamenatra magniry zahay mahita rova Antananarivo tsisy raha karaha io ke nagnino ma ny Sakalava voa raha karaha io ke mangataka zegny zahay mba anaovanareo fihetsiketsehana na amin'ny commune zegny na jusqu'any amin'ny ministère ny culture satria efa agnisan'ny baraka ny ministère ny culture zegny devant zomba maloto. Ataon'olo parcage ny sarety eto, magnomby mihina eo, mangery eo, agnisan'ny mitariky loto, ke io zegny mbo magnano hantso havo zaho mbo ataovandreo hevitry zegny mbo hivolezandreo magnano parcage ny sarety devant zomba eto, zegny agnisan'ny zavatra mbo mampalahelo zahay koa. Taloha dia azo lazaigna fa voahaja tanteraka ny lalàgna sy fady ary ny tokony hatao eto amin'ity zomba ity fa taty afara dia nivaha izany na eo aza ny fanentagnana sy fampafantaragna ary fampitandremagna izay ataon'ny fianakaviagna.